Isan'ny otrikareana voajanahary manampy betsaka amin'ny fampandrosoana ara-toekareena, sosialy sy fanatsarana tontolo iainana ny alaongo. Noho izany, ilaina fiarovana sy ny fitantanana maharitra io otrikareana io mba hitohizan'ny tombontsoa maharitra azo avy aminy. Fantatrao ve? Madagasikara manana velarana alaongo faharoa lehibe indrindra eto amin'ny faritra andrefan'ny ranomasimbe Indiana aorianan'i Mozambika. Ny 7,900 alaongo ato amin'ny faritra andrefan'ny ranomasimbe Indiana dia eto Madagasikara. Karazana ongo miisa 7 misy eto Madagasikara, ka ny 7,900 dia hita ny amin'ny morontsiraka andrefana, ny faritra Menabe, Melaky, Diana, Boeny, Atsimo andrefana ary Sofia. Ny alaongo eto Madagasikara dia afaka mitahiry karbonina hatramin'ny avo efatreny noho ny ala tanety, manodidina ny 7,700 ka hatramin'ny 7,800 taona isaky ny hektara. Noho izany dia isan'ny azo anteherana entina miady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ny alaongo. Toeram-ponenandreo karazam-biby ihany koa ny alaongo, toy ny drakaka, makamba, varika sy ny vorona maro samihafa. Manampy betsaka amin'ny fiveloman'ny vondron'olona ifotony sy ny fampandrosoana ara-toekarena ny alaongo amin'ny alalan'ny jono. Manodidina ny roa-tapitrisa mponina morontsiraka misitraka amin'ny vantana na ankolaka ny jono. Anisan'ny sahampiariana azo trandrahana amin'ny alaongo ihany koa ny famokarana tantely sy ny ekotorisma. Sy hampiariana izay manome lanja indrindra ny vondron'olona ifotony sy ny fitantanana maharitra sy mahomby ny natiora ary tafiditra ihany koa anatin'ny paikady nasionaly ho an'ny fitantanana maharitra ny alaongo eto Madagasikara. Ny atsasak'ireo alaongo maneran-tany anefa dia saika potika avokoa tao anatin'ny 10 taona. Raha nitatry ny Global Mangroves Watch tamin'ny 2020 dia manodidina ny 540,000 hektara ny alaongo simba tao anatin'ny 20 taona. Antony, famokarana arina na fandrehitra, jon'ny nentim-paharazana mampiasa ny hazon'ny ongo, fiakaran-dranomasina, fitombon'ny mponina, ny fambolena vary, ny vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny sisa. Fa ny 9,900 fahaverezan'ny alaongo tao anatin'ny 5 taona dia vokatry ny asan'ny olombelona avokoa. Isa-taona dia maro anisa mponina iarahan'ny loza voajanahary maneran-tany, fa ny tena mitondra takaitra dia ireo vondron'olona ifotony. Tokony hamafisina hatrany ny ezaka hiatrehanareo loza voajanahary ireo, anisan'ny vahaolana natevenana ny ezaka efa misy ny fikajiana sy ny fanarenana ny natiora sy ny roy voary alaongo mba hanampy ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro sy hanamaivanana ny vesatra izany. Ny WWF dia manohana vondron'olona ifotony misa 80 amin'ny fitantanana maharitra ny alaongo amin'ny faritra an-dranomasina 3, ao anatin'ny elodranony Ambaro, Manamboly-Tsiribina ary ny any amin'ny faritra mahafaly atsimon'ny Toliara. Manampy amin'ny fametrahana fifanarahana famindra-pitantanana ny ifotony, manohana amin'ny fanasarana fahaiza-mitantana sy ny haitondra ireo fikambanana ifotony izay miantsoroka amin'ny fitantanana ireo harenan-dranomasina. Manampy amin'ny fisafoana ala sy ny fampiarana andina, ny fanarenana ny alaongo, ny fanentanana amin'ny fambolena hazo fanao arina sy kitay, ny fampiroboroboana asa ara-toekarena, mifandraika sy manome lanja ny fitantanana maharitra ny alaongo, toy ny famokarana tantely sy ny ekotorisma. Ireo vondron'olona ifotony dia isan'ny mpisehatra sy mpiara-miombona antoka fototra amin'ny fitantanana ny harena voajanahary ny ifotony. Maro izy ireo no efa resy lahatra sy saro-piaro amin'ny fitantanana roy voary alaongo izay antoko ny velom-pony sy fahasalaman'ny planeta tany.